anao raha anao ny asany tsy misy fitsabajabahana ny fitsarana ary de mipromettre anao de manière solennelle hoe tsy tsabatsabaka ao anatin'izany fanadihadiana izany fa raha ohatra nisy adsonana ataony zanakao de mangataka felatsiny ianao ary milasa mazava araka ny fomba fiteny zay tsy hita zay maharatsy azy amintsika malagasy hoe ny eloko ny rainy tsy eloko ny zanany raha ohatra zay ange ka nazava ambinsoana ifso tsy nisy olona ona amin'ny médecine Andriamatofilo ary nijanona teo tokoa le polémique ao anatondoa le enquête na ny investigation fa ity arakaraka ny tenenanao napahaviavy anao sady fitenenanao hoe ngananao machine zanako hoe etsetretsetre kenao tsy maninona tsy anao aloha mitondra pro fantanina roa an tsy voavaly ao anatin'le raharaha ary tsy voavaly na mitany filaminana ny laza fananao fanadihadiana azy ambinsoana ifso de tsy mbola nahavaly azy voalohany taiza tokoa ary ny zanako miflora lazainy fa tsy tany satria efa tsy afaka atao hoe vie privé tsony zany fa zavatra efa mahakasika affaire misy resaka famonoana olona mihitsiny resaka fusillade na fatesana olona raha izay ary ny faharoa zay tsy ahita-panazavana hatramin'izao zany ny fanontaniana de ny hoe avay zary le coup de feu avay zary le pot basy na indroa io na indray io na impolo izy no nitifitra azy raha nilaza nareo fa tsy nitify ary fahatelo izay izingizintsika eto amin'ny onjam-peon'ny Free FM de hoe zahay tamin'ny nanao fanadihadiana izahay teto amin'ny onjam-peon'ny Free FM de nafantatra hoe avy aiza ireo élément en force de l'ordre miaramila izy ireo niaraka tamin'ny zanaka ny filotany an-toerana ireo hatramin'ny anarany fantatra hoe sergent avy amin'ny élément ny bataka izy io ary aty amin'ny direction en sécurité présidentielle mivoaka tamin'ny gazety nge zany anarany zany tamin'le jour tao aoriana le lendemain nanaovana conférence de presse olona roa anarana mpitandro filaminana roa ataovy ary ny fanadihadiana izany namorona sy namoaka an'izany anarany zany koa tanareo zany y a trop d'éléments y a trop de détails zay tsy hitan'ny président sa tsy hitan'ny Florence Rakotomanana sy ny akolitany ary tsy hitan'ireo équipe en communication présidence zay amonona azy izy ange mety raha ohatra hoe mandeha manao démentir fotsiny ohatrano fa tadidry fa nisy détail nivoaka tao zay tsy capable anao démentir na mampanjavona an'izany détail zany de mazava ho azy manome crédibilité an'le andanina fa vao mainka manimba ny crédibilité anao hoe tianao démentir fotsiny de miaro anjanany de nefa ny problème ao anatin'le hoe miaro anjanany tsy maninona le miaro anjanany fa raha tokony hoe ny eloko ny rainy tsy eloko ny zanany logika amin'ny mahafilohan'ny république anao de enao ndray ohatra hoe manarona na miétouffer an'le raharaha nefa nisy faty olona tao aza adonona mihitsy ho azy resaka teniny zay nisy faty olona tao de lazao daholo raha hoa Andriamatofilo amin'ny fotsy miangatra amin'jerenao fitaratra de valio ty fanontaniana ity de mieritreritra ve anao Andriamatofilo fa de tena olona adala à ce point là ve le fianakavian'le olona maty ka andeha ilaza hoe maty ny havanay tia ny anarany ohatran'izao circonstance nahafatesany de le raha lahany ray tapo mihitsy ny suffit tena hoe tena psychopathe mihitsy hoe ka vita amorona n'izany élément rehetra tsy miexista izany ilazany hoe maty le zanany maty le raha lahany mino kosa fa tsy possible angamy zany bentsoana ifso eno ny farany angamy zany de ohatrany hoe enao mihitsy ny namorona n'io tantara rehetrarehetra io ka nanao zay nahafatin'ny raha lahanao ve sanatria satria nareo de manizingizana mihitsy fa tsisy le izy de ahoana zany marina fa mety hoe nareo mpitondra fanjakana nareo mibasa nareo mifahefana de c'est votre parole contre la leur fa na izany kosa azy Andriamatofiloa mba misy minimum ihany kosa nge mba misy farafakeliny ihany kosa ne ary na tianao na tsy tianao zay foana le problème mitrangy io tamin'ny affaire Nicolas Andrianarivo arakaraka nanaovandreo démenti satria de manière maladroite tamin'ny fomba mikavivina nanaovana ny démenti de arakaraka nanaovandreo démenti no mandratsy endrika vao mainka mampilatsaka mampiletika an'le fiadinan'ny république de betsaka ny affaire mbola tsy élucidé teo aloha tsy hitany mangarahara tsy éclairci tsy voazava de manampitrotraka ny tony ray de miteny ny filohan'ny république rampatokony hanampy fanazavana mikasika an'izany de vao mainka andray mandetika satria fahadisoana kajikajana stratégie daholo zany rehetrarehetra izany bintsoana ifson zay zany nytetsika noresahana ao anatiny fa zao araka ny teneniko anareo teo de indro arosoko aminareo ny oronampeo ary zay no amaranako an'izay fanadihadiana zay hazahotsika rehetra opinion publique amin'ny ankapobeny hoe ohatran'izao ny fanombohany ty tantara ity de hitantara ao anatin'ity oronampeo ity efa tia fandaharana anao ny fitenenana tamin'ny 10 ny volana Desembre taona 2024 de ity fandaharana ity ny tantaran'ny zandry ny Irmon Antaravelo izany hoe Anatole Antaravelo ny fandehany zay resaka fibodona carrière
nataony tamin'izany fotoana zany mbola ndralahy ny filoha ny voakasikasika tao anatiny fa taty aoriana moa vao nandray ny relais ny zanaky ny filoha fa tamin'izany fotoana izany de efa nandezana resaka izany Bintsou hoe ohatran'izao sy ohatran'izao ny fomba zany nanaovana an'izay fakana ankery ny carrière izay. Zany hoe tiatsika rehetra amafisina amin'izany ady hevitra ambaratsika izany de tsotra le raharaha efa nisy tany amin'ny mois de décembre 2015 ray zay faharoa manarakaraka izany efa tany de efa nisy fanolalana tamin'ny fianakavian'ny filoha ity raharaha ity ary tantareo izy amin'ny Antsipriany fa ho azonareo tsara ny resaka zay ambarany fa fampidirana fotsiny ny hoe adana cristal nanomboan'le raharaha de ny fanenjika hatraty Antananarivo mihitsy ny andaniny sy ny ankilany zany hoe ny élément ny raha ny aina rajonary mampianana sy ny élément niaraka tamin'reto tompona vato reto izy manana ny taratasy ara-dalàna rehetra ary ho azavainy ao anatin'izay interview an'izay ny taratasy rehetra zay azony ny reçu tany amin'ny mine ny nandoavana ny redevance natao ketra samy hafa ny fandoavany loyena ny carrière izay ho fain'io ny fifanarahana contrat ny arahana tamin'nga Alphonse izay miaraka amin'ny fianakavian'ny filoha amin'izao fotoana izao nisy daholo zany rehetrarehetra izany ary ty no teboka farany indrindra Bintsou raha tena te hitondra fanazavana mikasika an'ity raharaha ty de ny acte ny huissier tonga tany an-toerana tamin'ny androny 20 ny volana febroary no tokony ahitana an'izany détail samihafa resantsika izany. Raha tena te hanao ny fanadihadiana amin'ny fomba mahitsy tsy mitanila ny fiadina ny repoblika de tsotra ny acte ny huissier tamin'ny 20 ny volana febroary tokony hanamarika an'izay rehetra izay.